Finaritra daholo tsika rehetra mpanaraka ny fandaharana fanorenam-pinoana eto amin'ny MCTV. Ary tsy mitsahatra ny manonona ny firariantsoa antsika rehetra ao anatin'izao taona vaovao 2026 izao. Andriamanitry ny fahatsarana anie hameno ny aminy rehetra ho anao sy ny ankohonanao. Tonga indray ny fotoana izay hitondrana fizarana ara-panahy ho antsika. Aza miala amin'ny MCTV, aparitao ho an'ny manodidina rehetra fa hahasoa anao sy ny ankohonanao izany. Ndeha tsika hivavaka ary. Jesosy ô, mitenena aminay indray satria mangetaheta anao izahay ary tsy afaka hivelona tsy misy ny teninao izahay. E, matoky ny fanahinao masina izahay, hanokatra ny fonay ary hitondra anay ho amin'ny fizarana ihany koa. Aleloia. Amen. Eny ary havana, isika moa izany izao mbola ao anatin'ny fifampirarintsoa ny taona vaovao a, dia miompana mandrakariva ho amin'izay ny hafatry ny Tompo. Dia ho raisika ny voalazan'ny ao amin'ny Apokalypsy toko fahaefatra. Apokalypsy toko fahaefatra dia ny andininy voalohany no andeha handraisantsika tari-dalana androany. Hoy ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy, Rehefa afaka izany dia hitako fa indro nisy varavarana nivoha tany an-danitra. Ary ilay feo voalohany izay efa reko dia tahaka ny an'ny trompetra niteny tamiko hoe, Miakara aty dia asehoko anao izay zavatra tsy maintsy ho avy rahatrizay. Ry havana, fanambarana goavana izay napetrak'Andriamanitra tao anatin'i Jaona ary tari-dalana ho an'ny olona tamin'izany, mampiomana ny amin'ny fiavian'i Jesosy. Ary Jesosy ho avy dia mila tari-dalana isika miomana mandrakariva ary ianao mandre amin'izao fotoana izao dia mandray an'izany tari-dalana izany. Fa eto ny fanambarana andraisantsika tari-dalana, lesona dia ny amin'ny hoe miakara aty. Ary aorianan'izay dia asehoko anao izay zavatra tsy maintsy ho avy rahatrizay. Rehefa miresaka hoe rahatrizay ny Baiboly dia ny tohiny rehetra. Tsy fantatritsika ny tohiny fa kosa Andriamanitra mampahafantatra lalana hidirana ary azo antoka ny ao amin'ny tohiny. Hoy ny voasoratra hoe miakara aty. Ry havana, lesona voalohany ho antsika rehetra hanatrika taona vaovao, misy toerana mila elantsika mihitsy. Ny fahazarantsika, ny confort-tsika. Tianao ho fantatra ve ny 2026 nao mba tena ho feno voninahitra Andriamanitra? Misy toerana tokony hialana. Miakara. Ary ilay toerana tokony hialana tsy hoe midina fa miakara. Izany hoe hiakatra dimension ambony kokoa. Iza moa no milaza aminao fa ho ratsy ity taona ity? Iza milaza aminao fa ho potika ny fiainanao? Iza sahady no efa milaza aminao fa ho resy ianao? Iza sahady no efa milaza aminao fa hahantra ianao? Iza sahady no efa milaza aminao fa ohatr'izao foana ny fiainanao? Tsia, mbola tsisy tompony rehefa avy eo isika. Fa hitanao, ety am-piandohana tonga dia fantatra ny olona handresy. Vao miainga ny mpilalao anankiray na ny mpanao course anankiray dia efa fantatra fa handresy izy. Ary ireto misy tari-dalana ho antsika. Voalohany amin'izany, miakatra izy amin'ny fiainam-bavaka. Ry havana, aza tokitoto intsony ny fiainam-bavaka. 2025 ianao efa nivavaka, miakara dimension ambonimbony amin'ny fiainam-bavaka. Manàna fiainam-bavaka mitokana miaraka amin'ny Tompo. Tsara ny miaraka ao am-piangonana, tsara ny miaraka amin'ny rahalahy sy anabavy, fa ny angatahan'ny Tompo aminao, miakatra fiainam-bavaka mitokana. Izany no ahafantarana fa handresy ianao 2026. Ny ahafantarana fa handresy ianao 2026 dia ianao ihany koa manana fiainana madio amin'ny lafiny rehetra. Diovy avokoa ny tontolonao rehetra, na anaty na ivelany, diovy avokoa. Fa ho hitanao fa zany ny fihetsika sy ny toe-pon'ny olona handresy 2026. Zay ny dikan'ny hoe miakara aty dia ampahafantariko anao miakatra ho amin'ny fahadiovana. Manaraka ihany koa dia miaina ary tena tsapanao mihitsy hoe miaina araka ny tenin'Andriamanitra ny fiainanao. Na lafiny inona izany na lafiny inona, aoka hisy tenin'Andriamanitra hibaiko mandrakariva. Miakatra amin'ny dimension tsika ao anatin'izany dia ampahafantarintsika ampahafantarin'Andriamanitra antsika ny zavatra rehetra. Manaraka an'izay ihany koa ny hafantarana fa handresy ianao 2026 dia ny aty am-piandohana ataovy mazava fa ny handanianao ny taonanao dia tena misy atotonao hiasanao an'Andriamanitra. Hiasanao an'Andriamanitra. Ary ny farany, hamaranako an'izao hafatra izao. Manaiky hietry ary vonona ahitsy sy hianatra ao amin'ny Tompo. Izany ry havana natao hoe miakatra. Dikany hoe miakatra dia tsy mety aminao intsony izany ny toerana misy anao fa mila miakatra, mila miakatra ianao amin'ny fanetren-tena, miakatra ianao hianatra, miakatra ianao vonona hahitsy. Dia ho hitanao fa rehefa izany tontolo izany no araka ny sitrapon'Andriamanitra dia ho hitanao fa ny volana mifandimby amin'ity taona ity dia voninahitra mankany amin'ny voninahitra. Ho azy irery ny voninahitra. Pasteur Andranto Mahenina niaraka tamintsika tamin'ity anio ity avy amin'ny Fiangonana Fanahy sy Fiainana ary mbola manasa antsika hanaraka ny fanorenam-pinoana amin'ny fandaharana manaraka indray eto amin'ny MCTV. Finaritra daholo.